aminareo e! Aiza ary aho? Aty amin'ny Auchan izany an, mandehandeha harivariva, zoma hariva androany amin'ny 8 izao an. Miandry hariva mihitsy vao mivoaka ny trano fa tena mafana be mihitsy ny amin'izao. Mafana be satria été aty efa 35 degré angambany amin'ny atoandro io. Tsy laitra iainana. Dia entiko miaraka kely aminanareo handeha hijerijery tsena sy ny sisa sy ny sisa ireny manodidina ireny. Fotoanan'ny solde koa amin'izao dia izay. Tao ary. Hitanareo, tsara be ato amin'ity centre commercial ity an, fa misy fipetrahana ohatr'izao, ohatran'ny hoe any amin'ny cyber ireny izany, dia misy wifi, misy wifi dia misy prise koa, sendra low-bat koa, dia misy misy prise ato an, dia. Be zavazavatra kely hoentina any amin'ny ranomasina izany ity. Sady tsy dia lafo ilay izy ity izao. Ah, lafo ihany raha ity, 2,50 a. Nefa ny kely 2,50 dia ny eo indray 1,50 ny lehibe. Hafa kely. Efa misy kitapo koa aty a. Kitapo ho an'ny ho an'ny fidirana vaovao fa toa lafo be. 54 euros hono. Ah là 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 là. Mijerijery mijerijery valizy ihany koa satria mila vacances izao mila mijery valizy. Fa zaho saika nitany hoe ity valizy itony ve itony no tsara sa itony? Tsy haiko hoe iza angaha no tsara fa ity izao a 50 euros a, dia ity 60. Eny e, mety tsy mitovy ny hangezany fa tsy haiko hoe iza no vidiana amin'ireny valizy ohatran'ireny izany. Tsy fantatro hoe ahoana. Ity misy valizy kely ihany koa, 30 euros. Ah, tsy ratsy kosa ity a. Ohatran'ny antonona betsaka ihany. Fa izany hoe tsy dia antonona zavatra betsaka be. Mora be zareo ny kiraro aty a. 5 euros. 5 euros ny kiraro dia misy kiraro 2 euros. 2 euros. Ohatran'ny hoe manome mitondra na fakam-panahy te hividy izany ilay mpivarotra no tena marina an. 2 euros kosa ve zareo? Andramana aloha ny dia hita eo hoe antonona ve sa tsia. 36 aloha ilay izy fa za somary kelikely tongotra izay ihany an. Izay ary ilay nahiko fa malalaka. Ho fotiko ve raha mividy an'ity kiraro ity aho? Nefa ilay izy 2 euros. Mety tsy fotiko kosa angambany e. Hividy vary moa izany no tena aleha aty satria lany ny vary an. Dia hijery aiza ilay vary fividiko. Dia hividy an'izay, hijery an'izay tsika. Dia mody angamba fa satria vary no tena vary no tena nandanana aty. acquistare pane, pizza, cornetti e cornetti di sfoglia di nostra produzione scontati del 50% direttamente alle casse e al reparto gastronomia, pollo arrosto e gastronomia calda. Approfittatene, grazie. Grazie. Allora, tsy ve ilay vary fividiko? Tsy tadidiko intsony. Fa tsy maninona izany atao anankiroa angamba ny vary no tena naleha aty tsy inona izany. Vary no vidiana. Dia inona koa no tsy ampy vary? Ah, sy laoka, tsaramaso. Tsaramaso. Aiza moa izany no tokony aty ve no misy an'izay? Ie, itsy aroa itsy. Donc, mba hoe ity izany mora indrindra dia saika haka an'ity aho. Tsisy famoahana azy ilay izy. Ahoana moa izany ny fomba hamoahako an'ity aho? Nefa ilay izy mba mora. Bon, jery hafa izany. Mijery mofo atao sakafo maraina. Ah, zalahy misy an'izany olona miteny foana. Anaty valo, un quarante neuf. Tsy maintsy hoe mijery an'izay. Izay moramora ihany moa izany satria izay. Tsy raha ho hirobaroba eto ve tsy hohanina? Inona ity? Crema nuovi senza grassi diversi da quelli per natura contenuti nel cacao e nelle nocciole. Ma mafana ny andro a, dia mila mihinana glace. Eba, salama e! Omaly reraka be mihitsy ny ahako ny ahy, reraka be mihitsy ny ahy izany omaly dia tsy afaka be tabataba be io ilay reraka be ahako ny omaly an, dia tsy afaka tsy afaka naka vidéo intsony satria efa tamin'ny Tamin'ny sivy, tamin'ny sivy aho vao tonga, ilay omaly avy niantsena izany dia tamin'ny sivy vao tonga, dia avy eo nahandro sakafo, nikarakara sy ny sisa sy ohatran'izany an, dia lany ny fotoana, hariva ny andro, sady ny téléphone low baty. Mba mieritreritra ny haka vidéo nefa ilay izy avy eo low baty. Avy nanosotra vernis aho an, zao zao avy nanosotra vernis. Ity vernis amin'ny H&M, H&M tamin'ny herintaona izy ity no novidiako 5,99 anankiefatra ilay izy niaraka, 5,99 ilay izy fa nisy solde dia nesoriko ilay prix tsy tadidiko fa ohatran'ny toa 2 euros izy izay raha tsy diso aho. 2 euros mihitsy no nividianako anazy tamin'izay fotoana izay. Dia izay. Tsy dia mahay vernis tsara akony aho fa tsy maninona izany fa mba miezaka manao izay mety eo fotsiny. Hitanareo, eto amin'ny tendako eto an, misy aretin'ady, misy an'ito maintimainty ito dia tsy haiko hoe ahoana no atao manafaka an'ilay izy nga na ahoana na ahoana, inona no apetaka amin'ilay izy. Sao dia gaga nareo hoe ah jereo ny tendany io misy maintimainty. Aretin'aty ilay izy zareo fa tsy hoe tsy koko akory aho. Kony e. Dia izay angambany an, andeha haka vidéo, misy vidéo, hi-filmer vidéo na hirahiranao cover. Dia ah avy nanasa loha koa kay aho. Avy nanasa loha. Za koa indray mandeha isan-kerinandro ihany manasa loha satria kamo. Kamo dia satria ilay izy betsaka be loatra, betsaka be loatra dia sarotra be ny manasa anazy, mandany fotoana be an, moa ihany koa mba raha rehefa betsaka izany indroa no tsara manasa loha fa manjary simba indray ilay volo an, raha ohatra ka sasana foana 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 e, dia manjary manimba anazy indray izay, dia izay. Avelako ho eo aloha izy androany mba makamaka aina ohatran'io. Dia izay angambany an, misaotra anareo rehetra rehetra nijery an. Mety hanomboka hanao vlog log kely tsisy dikany ohatran'ireny tsisy ohatr'ireny foana aho izany alaiko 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 vidéo eo fotsiny izay atao an. Fa eny e, raha mahaliana anareo ilay izy dia je-, tohizo foana mijereva foana ihany fa raha tsy mahaliana anareo dia tsy maninona. Dia izay angambany. Ny andro mafana be mihitsy ny tena mafana. Mafana be mihitsy ny andro izao satria été. Aty an-davarangana. Dia izay. Izay angambany no ametrahako ny mandra-pihaona ho antsika rehetra indray. Dia aza adino manindry an'le s'abonner rehefa mbola tsy abonné. Dia manaraka indray amin'ny vlog manaraka indray. Bye bye.